Andriamanitra dia Tompon'ny filaminana fa tsy Tompon'ny fikorontanana, tsy tia korontana ny Tompontsika. Mila itsika aty anatin'ny calme. Dia andininy fahafito any hoe, aza tezitra amin'izay ambinina amin'ny lalany. Amen. Ry havana, aza mba tezitra amin'izay olona ambinina, aza mba tezitra amin'ny olona ambinina ianao. Fa mifalia foana ao amin'ny Tompo, ny Tompo mahalala ny mahasoa antsika tsirairay avy, ny Tompo mahalala ny mahasoa antsika tsirairay avy. Dia toy ny tenin'Andriamanitra hoe, dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Amen. Dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Misy ny olona misain-dratsy. Ambinina izy, dia nefa anie misain-jato, misaina ratsy foana anatin'ny sainy. Ry havana mila tsika mitandrina, mila tsika tsy mijery ny fiainan'olona, maro be ny olona tena manana sain-dratsy tsy ampoizintsika akory, tsy ampoizintsika, ok tsika hijery ny ara-panahintsika, ok tsika hijery an'i Tompo Andriamanitra tsika, ok tsika hiorina tsara, miorena.